Azo atao tsara fomba fihinanana tenin'Andriamanitra daholo e. Amen a! Tsy vitan'izay fa tandremana izay nolazainy sady ankatoaviny. Zany hoe iainanao mihitsy zany le izy e. Misy amintsika reo zao matetika tena tsy misangy mihitsy antsika amin'ny resaka sakafo. Marina sa tsy diso? Misy lera fisakafoananao tena tsy andeferana, oh efa 11 heures zao, za mila mibabasa hein, 11 heures 30, tena tsy mandefitra mihitsy ianao satria ilain'ny vatanao le izy, de tsisy maharatsy azy. Fa ndana koa mba mametraka zany sahala amin'izany hoe ilain'ny fanahinao ny tenin'Andriamanitra. Ilain'ny fanahinao. Itsika matoa tsy ireo nomen'Andriamanitra vatana, saina, fanahy, ireo no mila karakaraina ireo, misy sakafony daholo ireo. Sakafon'ny vatana zao a, vary, legioma, hein, cocombre de mer, non. Fruits de mer tiako tenenina. Mety misy mihinana tapatey reny. Reny concombre de mer reny. Tsy manjary hohanina reny. Dia ny fomba fihinanana saina fianarana. Ohatra antsika zao mamaky boky, misakafo amin'iny saininao. Ianao mihinana, mamaky boky, mianatra ohatra hoe misy formation nataonao, misakafo amin'iny saininao. Fa ny fomba fihinanan'ny fanahinao sakafo, Tenin'Andriamanitra. Dia izay nahatonga an'i Jesosy nilaza, tsy mofo ihany ozy no iveloman'ny olona, satria anatina olona misy fanahy. Fa ozy hoe ny teny rehetra izay nolazain'ny vavan'Andriamanitra. Tahin'ny Tompo anie ianao. Aleloia. Ka be da be ozy zany ny olo, misy lehilahy, misy vehivavy, tsy mandefitra mihitsy izy amin'ny resaka sakafo. Nefa dia mampalahelo fa adinontsika ny zavatra izay ao amin'ny tontolon'ny fanahy. Mba manahoana amin'izao ny état spirituel anao? Mba alaivolaivy sary an-tsaina anao teo raha tsy mbola nihinan-kanina ilay tsy nandray, manahoana ny état anao? Hoe tsary mihinana mihitsy ianao 3 jours, nefa ry havana misy amintsika ireo mahavita tsy mamaky baiboly 3 jours. Mahavita tsy mitandregny toriteny 3 jours. Fa aleo tsika manao zavatra hafa. Tokony indesinao mihitsy zany ho lalàgna mifehy ny fiainanao manomboka izao. Aza sarahagna aminao ny tenin'Andriamanitra. Raha azo atao mitadiava an'iregny baiboly manjary tandrignesagna regny. Misy an'iregny anie e. Azo henoina. Anao ohatra an-tragno dia alefa ilay izy dia mihaino Genesisy toko voalohany andininy voalohany. Ary tamin'ny voalohany Andriamanitra nary lanitra tany an-tany, manoloana ny tany. Misy baiboly mandeha magnanjegny. Mitandregny fogna anao, mitandregny fogna anao. Ohatra tsy vitanao hamaky. Tahin'i Jesosy anie antsika jiaby. Ny olona rehefa rehefa ampy sakafo sy mihinana sakafo ara-dalàna dia hita ao amin'ny fiainany ny effet-n'ilay izy. Fa raha vao olona anankiray tsy ampy sakafo na hoe tsy mihinana ara-dalàna, tsy maintsy hita amin'ny fiainany koa ny effet-n'ilay izy. Ohatran'izay tsisy valaka ao amin'ny tontolon'ny fanahy. Raha vao tsy ampy tenin'Andriamanitra ny fanahinao, hita amin'ny fiainanao ny effet-n'ilay izy. Dia izay no mahatonga kristianina maro zaza ara-panahy foana, zaza, zaza, satria tsy ampy sakafo. Ny olona anie raha tsy ampy sakafo tsy mitombo e. Ya. Mba mijereva anao amin'ny internet les enfants malnutris. Tapeo zany rehefa tonga an-trano hoe zaza tsy ampy sakafo tonga dia hitanao koa mikatritry ny izy karaha hely izy nefany. Karaha ry grand père io. Tsy mitombo. Ka iny tompo anie. Azonao zany a, mila ampy sakafo anao ry havana. Ka indraindray baibolin'ny sasany tavela anaty sac. Tavela anaty armoire. Fa izy io manomboka izao ataovy amin'ny tany marina tany andrianao baibolinao. Fa ho tadidinao foagna ty teny ty androany hoe mila vakiana, mila vakiana, mila vakiana dia aza atao lavitra anao kely izy. Amen. Ny baiboly aza atao lavitra, aza atao amin'ny tany tsy hita maso fa ataovy amin'ny tany hita maso. Dia isaky mandraigny zany devoir anao a, mamaky baiboly. Antoandro devoir anao mamaky baiboly. Hariva devoir anao mamaky baiboly. Isaky izay mahatsiaro anao mila mamaky baiboly. Tahin'i Jesosy ianao. Satria tsika hoa mila miverina amin'Andriamanitra tsika. Anao io mila miverina amin'Andriamanitra. Ary efa hitantsika porofo teo fa iza ilay Andriamanitra? Teny. Teny. Aleloia. Amen. Amen. Ka apetrako izao ny fanontaniana, inona izao no effet-n'ny tenin'Andriamanitra amin'ny fiainanao? Raha mbola tsy mahatsapa ianao ny effet-n'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny fiainanao, dikan'izany tsy ampy sakafo ny ara-panahy. Mila misy vokatra io zany. Sakafo hohanina izay misy vokatra. Za zao matetika misotro kafe, regniko karaha misy vokatra le izy. Amen. Eny Tompo ianao. Ianao koa zany isaky ny misakafo tonga dia regninao vokatra le izy. Dia raha vao anao mamaky baiboly tokony ho hitanao ny vokatra le izy amin'ny tenanao. Araho anie ity zavatra ataoko anao androany ity fa ho hitanao fa ho lasa vehivavy grave be ara-panahy, lehilahy henjana be ara-panahy. Ho lasa neny hafa anao io. Dada varatra. Misy manko rahalahy varatra fa misy ranabavy hafa. Amen. Ny Baiboly anefa eto efa milaza fa ho lavorary ozy ny lalanao sady ho ambinina ianao. Lavorary. Tsotra anie zany ry havana ny fomba ahafahanao mandresy ny fiainana e. Tsotra kely ny fomba ahafahanao mandresy ny fiainana. Fankatoavanao tenin'Andriamanitra. Aleloia. Ka tsy normal ho an'ny olona anankiray raha ohatra tsy mahatsiaro noana mihitsy izy amin'ny fiainana. Malay vono anie agnatin'ny herinandro nanao ty kara tsy mahay mity ina. Magnano akory za kara tsy mahay mity ina. An? Misy olo magnontany anao ny une semaine, 2 semaines, akory manao teo, za kara tsy mahay mity ina. Misy tsy fahasalamana ny ao anatinao. Mila mandeha dokotera ianao atao tsindrona. Dia ohatran'izay koa ny lehilahy anankiray na ny vehivavy anankiray tsy mba mahatsiaro noana tenin'Andriamanitra. Misy tsy normal ny état d'âme, ny état spirituel, misy problème ao. Tadidio zany zay raha vao anao manomboka efa tsy dia mampagnino anao tsony tsy mamaky baiboly, tsy salama reo fagnahinao e. Karaha ataon'olombelona io vatana io an, tsy mahatsiaro te hihinan-kanina. Tsy salama reo vatana amin'izany olo zany e. Andao tsika mba samby hiezaka, ndao mba samby hanao effort hiverina amin'Andriamanitra. Indrindra hiaina amin'ny tenin'Andriamanitra. Fa ho lavorary ozy ny lalanao sady ho ambinina hiainana. Tombotsoa ho anao ange ilay izy e. Ary izany izy mampivazavaza anah eto isan'andro io mba ho tombotsoa ho anao. Mba hahatonga ny fiainanao hilamina. Mba hahatonga raha jiaby ataonao mety. Ndana miverina mamaky tenin'Andriamanitra. Ho hitanao tsara fa raha mamaky an'ity ianao, ny secret atoroko anao aloha zany dia mila mivavaka. Alohan'ny hamakiana baiboly mba mivavaha. Tsy voatery hivavaka ela anao. Hoe Andriamanitra ô, lazainy rô te hitandregny anao e, te hikoragna aminao. Mivolagna aminah Tompo ô, amin'ny agnaran'i Jesosy. Amen. Dia vakio amizay zay maharesy lahatra anao. Io tsy maintsy misy toeragna atoron'ny Tompo anao foana. Fa aza mamaky le raha hitanao hoe tsy hikoragna aminao mihitsy azafady. Fa iny tonga dia fantapantanao hoe akato mety hikoragna aminahy akato. Karaha toy ny jiaby mamaky baiboly io. Tonga dia fantapantarinao zany hoe aiza le mety hikoragna aminahy amin'izy ty. Dia any ianao mandeha. Amen. Ary io atoron'ny Tompo anao foagna hoe ary no mandeha ozy. Fa tsy eo anao tonga dia aiza aza indraiky hoe izaho Nahoma rô. Anie tonga dia fantapantanao hoe tsy koragna aminao mihitsy i Nahoma. Fa mba fandrasana anao mba fa maharakaraka fandehan-drano vao mandeha amin-dry Nahoma agny. Faly koa boka anao farany. Tsy hainao inona nagnadariky Nahoma toy eo any. Tsisy maharatsy an'izany anefa fa ny tenin'Andriamanitra eto mivolagna daholo io. Fa mitovy amin'olombelona antsika rehetra rehetra zao an, vao mifampijery antsika dia indraindray tonga dia hoe iza lahy ty mety mety hifampifankahazo resaka aminay, dia tonga dia miresaka aminay. Tsy midika akory hoe tsy olombelona ilay sasany. Dia ohatrohatran'izay koa zao ny fomba itondranao anazy. Ary ianao raha te hahavita hamaky boky dia izay izay hitanao mi-interesser anao no vakianao. Lasa mazoto ianao avy eo mamaky anazy. Fa raha anao tonga amina pejy izay tsy hainao ny lohany sy ny vodiny, sahirana anao bakeo. Ny fomba fianarana mamaky an'io aloha voalohany dia ny bokin'ny Salamo sy ny Ohabolana. Ao aloha anao magnano entraînement, Salamo sy Ohabolana. Dia bakeo anao manomboka miditra tsikelikely amin'ny Testamenta Vaovao. Fa raha te hamaky ananjy jiaby ndraiky moa anao zany dia tsy maintsy atomboka anao Genesisy. Tahin'ny Tompo anie ianao. Aleloia! Tsy normal aloha zany ny olona anakiray raha tsy mahatsiaro noana mihitsy izy amin'ny fiainana. Tsy normal koa olo ko tsy mangetaheta zany. Hoe omena anao ny micro ty ranabavy, oviana anao nangetaheta farany? 2009 Pasitera. Marary iha. Siloky. Tsy normal koa he. Misy problemo. Mila andesy am dokotera any iha. Hoe noviana anao nangetaheta farany? Mety efa d'ici un mois an. Tsy normal mihitsy. Dia zay zany no mba andesinao mijery ny état spirituel anao. Anao ve mbola mba mangetaheta zava-panahy? Anao ve mba mahatsiaro noana tena Andriamanitra? Anao ve mba magniry an'izany hoe hihaona amin'Andriamanitra zany? Eo no andrefesanao anazy. Fa raha vao ireo no tsy misy intsony, mila mivavaka mafy mihitsy ianao. Mba tsy ilazako hoe mananganaka eto mihitsy atao délivrance. Tahin'ny Tompo ianao. Jerentsika tsara fa Jesosy indray andro nanome modèle tsara be a. Nanome modèle tsara be Jesosy indray andro. Izy ilay andeha hombona. Iny anefa fantany e. Isan'andro izy fa mizaka foana ry Petera, ny zanak'olona dia hovonoina, hokapohina, hohelohina, fa mitsangana ny andro fahatelo. Hokapohina, hovonoina, hohelohina, dia hitsangana ny andro fahatelo. Dia farany izy koa afaka raha maraigny raha io, niasa boky lohany. Izy ireo mba olombelogna mino tamin'ny. Nandeha izy tao Kalvary, tao Getsemane. Dia tao izy le nitomany justy dintrin'andro nivadiky rà. Henjana zany ry havana. Mba karakôry ny raha ataonao le vavaka hitaraigny le dintry io nivadiky rà. Efa grave zany. Dia tsy moramora anao olombelogno karaha anao ne izy teto e. Angalagna sabôha ndraiky i tritrinao i tribily magnanino ny sabôha. Mbola malefony. Io tarafonao io tester io mbola velogno sa tsy velogno? Tombony magnanino. Mafy anie zany reo olombelogno. Amason'olo akeo anao riaky ny taifatsofina ary tsy zanajanak'olo manefa tsofina anao. Hoe pa pa. Anevanao ny manana ny hery rehetra. Nefa raha nisy niteny hoe raha mba azo atao ozy mantsy an'Andriamanitra, esory amiko ity kapoaka ity. Dia jereko namarana anjy kanefa ozy aoka tsy ny sitrapoko ny ataoko fa ny anao. Amen. Inona moa ny sitrapon'Andriamanitra? Izay nolazain'Andriamanitra. Ka anao io ve mba manao ny sitrapon'Andriamanitra? Ka i Jesosy io zao tsy nidoka Kalvary, tsy nidoka Getsemane fa niditra anatinao ao. Ka raha Izy anatinao ao, anao tsy mihinana tenin'Andriamanitra, dia efa rano Izy hiala moramora. Manomboka ny any, ndana mihinana tenin'Andriamanitra. Dia ho hitanao fa ho velon'i Jesosy anatinao ao. Dia izay asa nataonao no andeha hataonao koa, ary hanao asa lehibe lavitra noho izany aza ianao. Tsy henoko tsara ny amen ny sasany. Hain'i Jesosy manokana ny anao. Aleloia. Amen. Niady varotra izy nefa hozy hoe aoka hozy tsy ny sitrapoko no ataoko fa ny anao. Io ry havana no tokony ataontsika modely. Manao ny sitrapon'Andriamanitra. Aleloia. Manao ny. Ny olona rehefa manao ny sitrapon'Andriamanitra io, itoeran'ny herin'Andriamanitra. Itoeran'ny fahefan'Andriamanitra. Itoeran'ny fahaiza-manaon'Andriamanitra. Izany izany zavatra tokony hipetraka anatinao io fa anao tsy mahavita manao ny sitrapon'Andriamanitra. Ny andraikitsika amin'ny zavatra kely tsy ampoitrino ary tsy vitantsika manatanteraka sitrapon'Andriamanitra. Amin'ny raha tsy ampoitrino. Mbola tsy eo amin'ilay teny frantsay ampiasaiko hoe tsy ampoitrino. Ny zavatra kely. Zavatra tsinontsinona. Small things. Yes. It's very small. But you have not Any tire teny anglisy any marina va? Fa tsy amin'ny ety a. Tsy mila interprète io. Tahin'ny Tompo anie ianao. Amen. Ndraindray tsy amin'ny raha kely oa. Ohatra fotsiny izao amin'ilay hoe aza mandainga. Dia mba refeso kely le tsy nandray. Ninonao. Amin'ilay hoe aza mandainga. Impiry ianao nanorano le tsy nandainga? Mba anontanio kely ny olona akaikinao, impiry no nandro rano hoe? Dikany hoe nahandro rano manko navandy. Mamese, aza mamese. Hozy anglisy ireo, aza mamese hozy anglisy. Eo fotsiny ianao zany dia efa raraka. Ya. Dia bakeo tohizanao aza magnino koa. Anao ihany manohy ananjy. Eo antsika dia efa raraka. Dia nefa antsika mitomany itoeran'ilay herin'Andriamanitra. Hitanao nahatonga an'i Jesosy feno herin'Andriamanitra, resiny hatramin'ny fahafatesana satria nankatò izy. Nankatò izy. Io izany ry havana secret io, raha tianao ho feno herin'Andriamanitra ianao, ho feno fahasoavan'Andriamanitra ianao, ankatoavy izay nolazain'Andriamanitra aminao. Tsisy raha marobe. Fa nizaraiko anao izay revelation izay, nafahan'i Noa nibaiko ny biby rehetra niditra tsiraikiraiky tagnaty sambo fiara, satria nankatò izay nolazain'Andriamanitra izy. Ny fankatoavanao teny anankiray dia egal hery mitoetra ao anatinao, afahanao mifehy ny zavatra rehetra. Aty avereno vakina le bokin'i Jaona teo rehefa tonga an-trano anao. Teny ozy izy no nahariana an'izao rehetra rehetra izao. Tsy nisy za, tsy nisy ary ozy izao rehetra izao raha tsy noho ny teny. Izany hoe manana force ngeza be zany io tenin'Andriamanitra io zany. Manana fahefana ngeza be io tenin'Andriamanitra io. Ka matetika Andriamanitra tsy mi-teste anao amina zavatra sarotra fa amin'ny zavatra kely. Ary Andriamanitra matetika tsy maniraka anao hahandro izay tsy vitanao fa matoa izy zay miteny dia fantany fa vitanao ilay izy. Fa tsy manana antsika an'ilay finiavana andeha hankatò an'izy. Za ry havana izy koa menomenom-poko foana tsy andeha hagnano trano maventy be karaha an'io andro aty. Za raha mba nonofinofisiko za hoa Jesosy za 2020 za raha mba te hividy V8 hoa za. Tao za mba te hividy raha mba raha mba manjarinjary ny fiainako za tagnaty lohako. Mivavaka za androany. Eh V mega ozy. V mega huit. Anaty lohako zany zaho raha mba andro raiky za mba mandresy hoa mandeha any Dubai hoa za de mba mijerijery aho za hoe mersa za mba itadiavako mersa io regny mba nofinofy anie izy io e ary ho tanteraka zany amin'ny fotoana fa noho le tsy zay le sitrapon'Andriamanitra malôha fa mila magnano tragno maventy be ozy satria misy olo marobe de vonjeko a Tamatave eto. Mba hainao moa asalaoko amin'io isan'andro ila ho vaky loha keliko. Tsisy raha zanajanatra avy vakao. Vidina planche araiky foagna efa 4000 mahery. Or nefa arivorivo amin'izany no ilaina. Bois rond zany farany mora bois rond araiky arivo. Arivorivo amin'izany ny ilaina. Anao anefa hoe taomina, ataonao sady Amen ho anao. Zany fô raha nono anah. Ia, indraindray sasany mampahery amin'ny sady vitanao ia tata. Tsy ampy anao i Ozo. Anareo ao. Hay koa ny moa vinitra e. Raha tsy mahazo masia. Dia asa alohan-tegna amin'ny fampikarana mahery aiza dada. Momba anao ny Fanahy Masina. Izy ve mody. Ino moa izao izy mandray koa ny andro. Mila ciment 32 tonnes. Eo koa zay e. Tahin'i Jesosy anie ianao. Tahin'ny Tompo anao. Ny tiako tenenina amin'izany tsy hoe mitaraigny tagna miempaka, mba mianara mankatò. Mianara mankatò. Matetiky za dia asain'ny Tompo miteny zavatra ho anao mba ho ankatoavinao. Matetika za dia amen'Andriamanitra message foagna eto isan'andro. Ary jerevo ry havana fa anisan'ny zavatra mampiasa lohako eto isan'andro mijery menu amena anao. Hain'i Jesosy ianao. Mijery menu. Izany hoe izay zavatra rehetra ilainao, miasa loha zany. Hoe ahoana ndraiky bakeo. Misy fotoagna Zakaria amin'ny roa mandraigny efa tsy matory. Mijery ny menu andeha mianatra isan'andro isan'andro. Miasa saina isan'andro isan'andro. Ity boky teliko ity fa tsy miala ambony fandrianako aketo dia matetika ity. Miaraka amin'ny stylo zay ity. Ndraikindraiky na mandeha WC aza na fiara sao dia misy raha tonga tampoka. Ary indraindray zay na zay miresaka zay samy an-tragno ao ary i raha iresahanay iny fa zahoako revelation dia efa pare za manoratra. Dia raha anao angamba nahita hoe i dada ndraiky tsy mba fo azon-draha ndraiky izy ity. Raha anao angamba niara-nipetraka anao dia niteny an'izany tsy mba fo azon-draha ndraiky izy izy io. Zay ny tany omboana. Cahier, stylo, beka ataon'olo tsy pasitera ô! Ahoana? Tahin'ny Tompo anie izy. Ka averiko indray mandeha, mianara ry havagna mba mankatò. Matetika moka antsika raha vao tsy te hankatò dia tonga dia valiantsika moramora agnaty eritreritra, mbola tsy niteny tamiko ny Fanahy Masina. Izy zegny le olo ikoragnana Fanahy Masina be regny hono izy io. Mbola tsy niteny an'izany tamiko ny Tompo. Izy ohatry mba volagniny hoe anao moa dia misy magnafolo gony, mbola tsy niteny tamiko Jesosy. Nefa izy tsy tia vidy. Ohatra zao mba tenenina hoe anao mba magnomeza dimy millions. Hum. Tsisy fandresen-dahatry ny Fanahy Masina mihitsy tonga aminà ato. Nefa izy mahidy. Anontania kely indray mandeha ry ny akaikinao, mba misy raha voarenao ve ny raha novolanin'ny pasitera teto? Mba ontanio e. Hitako zao le tena voarainao ndraiky dia hoe mahereza dada. Io tena voa. Vitanao e. Hosotra be agnatinao e. Zany anie ry havana navoan'i Jakoba indray andro e. Jakoba apostoly. Hmm? Jakoba apostoly indray andro a. Nisamborin'i Heroda. Samborin'i Heroda. Izy nisamborina io tsy andeha atao ino fa ndeha hivonia. Le olo jiaby izôvy voasambotra e Jakob ah ee tsy bidoko ela kô e ooh regny olo gidragidra be i Jakoba afo ia i Jakoba avaratra ô zare be ô farany borian'i Heroda tendan'i Jakoba. Dia rehefa nanomboka amin'izay raha io, hitan'i Heroda fa mety ilay mamono apostoly, samboriny koa Petera koa. Saika andeha ataony tamin'ny fanaovana azy. Teo vao samy tonga saina amin'izay, eh, nda izy igny ampiantsika eh, nda antsika hivavaka eh. Dia nahery nivavaka amin'izay ny olona, dia nanao intervention amin'izay Andriamanitra, naniraka anjely namaha an'i Petera tao an-tranomaizina, zisk'izy afaka. Ka be da be aminareo magnano raha karahan'izany ndraikindraiky, heverinareo fa izay atao efa gidragidra be. Ah ry dada ndraiky avy tsy mahagaga, vitany, vitiko amin'inona? Eh nareo aloha dada azo antoko eh, azo antoko amin'inona? Tahin'i Jesosy ianao. Ka fanamby izany amin'ity volana ity an, ny kristiana rehetra ato Ziona samy manana baiboly. Amen. Dia sady mamaky baiboly isan'andro. Isan'andro anao tokony mamaky baiboly, izany zany mba la tâche-nao. Ka raha ataonao tsy maintsy mihinan-kafe isika mandraigny, tsy maintsy manao petit déjeuner isika mandraigny, mila mamaky baiboly isika mandraigny. Teneno kely aminay aketo anao mazava donc zay. Amen a! Ndao tsika hitsangana ary hivavaka. Miaraka hisaotra an'Andriamanitra isika. Misaora Tompo ianao ny amin'ny message izay voarainao teo a. Misaora an'Andriamanitra ianao satria omeny hery ianao ahafahanao mankatò a. Omeny fahasoavana ianao ahafahanao mividy baiboly a ary hamaky baiboly. Asandrato ny feonao. Ray ô misaotra anao zay Fanahy Masina mankasitraka anao zay ny amin'ny fahafahanay mivory teto androany. Manana travo ny anaranao zay Dada Malala satria renay amin'ny tontolon'ny fanahy fa niteny ianao. Tsapanay teto amin'ity toerana ity androany hariva fa niasa teto ianao. Aoka Tompo ô mba tena hitoetra ao anatinay tokoa anie ny teny. Ary aoka Tompo mba tena hitondra fahasoavana izany. Aoka Tompo mba tena hitombonay izany ary hatsapanay ny fahalehibiazanao. Mangataka aminao Andriamanitra mba tena ho voky soa amin'izay anie ny fanahin'ny tsirairay avy. Satria ianao Tompo ilay miteny hoe ny teny izay nomeko anareo dia fanahy sy fiainana. Mivavaka Tompo amin'ity hariva ity. N'iza n'iza tonga eto amin'ity efitrano ity handray ny herin'ny tenin'Andriamanitra izy. Mba hitoetra ao anatinao anie ny tenin'Andriamanitra. Ho lasa fiainana anatinao anie ny tenin'Andriamanitra. Misaotra Tompo. Mankalaza Anao izahay. Mitsaoka Anao izahay. Midera Anao izahay Fanahy Masina. Asandratra ihany ve lalana? Misaotra Tompo ô, mankasitraka Anao, averiny eo Anao ny voninahitra, dera laza mandrakizay, amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Mazoto toerana isika rehetra.